Monsieur le Président, ils soutiennent encore les artistes diables, va les artistes diables, et tout, ils profitent pour engagement comme moi, comme sur un chien pour Nadia, Malagasy vita saznazy, à toi si comme tu as mis comme nazi, n'aille un message à tout ça de fonds aussi. Zinga para como Monsieur le Président. Madagascar Président, porém não por aqui, mas via não, agora vai ver milícia Président. Fihetsika mbola tsy nisy tao anatin'ny enimpolo taona ny zavanitranga tany amin'ny Somaro 324 tany Nosibe. An-dranomasina nangatahany mpanakanto Wawa ny amoahana mpanakanto Ninie Donia la reine du Salegy ao Amponja. Any amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina no mivantana ity hafatra ity. Nandohalika sady latsa-dranomaso ilay mpanakanto izay antsoina hoe Wawa ary fantatra amin'ny anarana hoe Andry Rajoelina isobaly nandritra ny lahateny fanokafana festival Somaro tao Anosibe. Marary ny fony vahoaka ny Nosibe indrindra fa ity mpanakanto Wawa ity satria mahatsapa izy ireo fa efa ampy izay ny sazy nomenan'ity mpanakanto Ninie Donia ity. Efa ampy na dia teo aza ny fahadisoany, na dia teo aza ny zavatra tsy tomombana izay nataony, tokony efa ampy izay ny sazy nomenana azy. Nadia, Malagasy vita saznazy, à toi si comme tu as mis comme nazi, n'aille un message à tout ça de fonds aussi. Zinga para como Monsieur le Président. Fihevitr'olombelona Malagasy, arrendesi, mismajo, só por smajo, anche se camvado com fuzi, ali uma na vida, isso aqui, ismaísa sanga. Tsy mpanakanto Wawa ihany fa nivoaka amin'ny fahanginany ihany koa i Depute Joceline Maxime nanao antsoavy sy fiangaviana ary fangatana amin'ny mpahabe maso. Afatra mivantana ho an'ny filoham-pirenena mba amoahana ny mpanakanto Ninie Donia na dia teo aza nangina sy mahakasika ny raharaha ity dia efa tsy tanty intsony dia nivoaka tamin'ny fahanginana izy. Feno ny kapoakany ireo izay monina any amin'ny toerana faritra Diana sy Sava. Tsy nangataka tsotra izao i Depute Joceline Maxime fa niangavy filoha Andry Rajoelina mihitsy ny hidina ifotony amaha le lakile ny fonja amoahana Ninie Donia. Raha rana tsara ny tantaram-pirenena dia Joceline Maxime na koa Depute Joceline Maxime dia anisan'ny olona atahoran'ny mpitondra ary atahoran'ny Andriamatoa Andry Rajoelina satria izy no anisan'ny lakile ray nahafahana nampandany an'ny Andriamatoa filoha Andry Rajoelina tamin'ny faritra Diana sy Sava. Ary izy ihany koa manana andraikitra goavana lehibe ao amin'ny antenimieram-pirenena ary olona mendrika atahoran'ny filoha Andry Rajoelina. Miororo ny mpanaradian'ny Andriamatoa filoha Andry Rajoelina amin'izao antsika miteny izao satria ny andrarezina amin'ny faritra iny avaratry ny nosy iny no nitsangana mihitsy nangataka fangatana ho an'ny Andriamatoa filoha. Ary mety antenaina ho hisy valiny ity raharaha ity. Tsy mpanakanto Wawa ihany, tsy ramatoa Joceline Maxime ihany no nanao fangatahana fa maro ny vahoaka izay nanao fangatahana efa ela. Ary maro ihany koa ny olon-tsotra nanao fangatahana tamin'ny Andriamatoa filoha sy ny tompona andraikitra ambaratonga ambony mba hanafahana ny mpanakanto Ninie Donia la reine du Salegy. Vahoaka zegny entinareo
zay watsidriky izany marigny izany diso na inona na tonga izy niditra amfonja ao fa les situations misy azy ankehitriny hitanefa tokony jerevany mpitondra fanjakana ankaiky mombamomba fahasalamagna indrindrandrindra eto zay mahita mandrimatao filoha andrimatao premier ministre nareo mari mandreny mitondra ny tany sy ny firenena afaka mamela afaka mandefitry ary tsy sambana nareo namela ary tsy sambana nareo nandefitry amin'ny problème zay misy eto amin'ny tany sy ny firenena ka eto zay mbala mitaloha mangataka aminareo mba hamela heloka ny Donia fa ampy zay donc fahitany azy avitany misaintsaina avitany mandiniky tsara zavatra tokony atao zavatra tsy tokony atao eto amin'ny tany sy ny firenena. Petraka amin'ny fanontaniana, inona marina ny tena nampigadra ny mpanakantony ny Donia? Raha tsy aivana ny tantara dia namidy ny fitondram-panjakana ny tany izay ipetrahany izay efa nolovaina tamin'ny ireo razambeny. Tsy fantatra hoe noho ny fanarahany Andriamatoa Ravalomanana na koa fanarahany antopolitika tim no natonga zao rehetra zao, tsy misy mahalala izany fa ny taratasy tonga avy any dia hoe ny ankarana ny toerana izay mipetrahany io ary ny Donia dia anisan'ny olona nangalatra tany mpanjakana. Dia teo nanomboka ny tantara. Rehefa nahazo taratasy mazava avy amin'ny fanjakana ireo karana dia hitady akankery ny tany izay ipetrahany mpanakantony ny Donia. Mazava ho azy fa tsy nanaiky hatramin'ny farany izy ireo ary tsy nanaiky ihany koa ny etsankilany koa satria ireo karana dia efa nahazo taratasy mazava tsara avy amin'ny mpitondra fanjakana. Fa ny Donia kosa dia mahatsapa fa nenazy io tany io satria nolovainy tamin'ny razambeny ka hatramin'ny razambeny. Mbala agnano lakoro zegny ro ary mandrongandrongana raha ro ka zay zao fa naveto marandraigny andra jiaby zao zay zahay naveto zay hanakana fanaovagna lakoro fa nandefa message à monsieur le procureur zay magnaja fa nandefa commandant zahay satria izandaro miaramila police natao fitaovagna anohitry ny raha tsy marigny zay mangataka janareo ny lalagna. Rehefa hita fa tsy nanaiky lembenana mpanakantony ny Donia dia inona ny zavantranga? Tampotampoka teo dia nisy dossier noforonina fa ny Donia dia olona pisoloky, ny Donia dia olona mpanangona jolay sy manana antokony ireo mpanao asa ratsy tao an'OCB. Ankoatr'izay dia noenjena toy ny pisoloky mpanakantony ny Donia. Nolazaina fa pisoloky ihany koa ity mpanakantony ny Donia ty noho ny fananany fikambanana tao an'OCB. Dia nararotina ho mpanambaka volan'olona, nararotina ho fikambana jolay io. Iny ihany ny ela dia nosamborina iny Donia dia niakatra fampanoavana. Ary ny zavamisy dia zao, nahazo sazy mihoatra ny enim-bolana ity mpanakanto ity ary mbola nisy sazy hafa koa zay nanenjehana azy noho ny fisolokina sy noho ny fisandohana tany izay tany ipetrahany izay hita fa ananan'olona taratasy hafa ity tany izay ipetrahany ity ary nisy eloka hafa zay maro tsy voatanisa zay noforonina mba hanenjehana azy mba hampidirana azy amponja. Ary noho ny ela dia tany amponja iny Donia mampalahelo sady narary izy ary seka tsy nahazo fitsaboana mihitsy. Dia teo tonga saina ny mpanakanto rehetra ndao tohanana ny Donia satria mafy zay zavatra mahazo azy satria nenjehana amin'ny zavatra tsy nataony izy. Mpanakanto vitsivitsy zay naneo firaisankina toy ny mpanakanto Tansimena ary naneo tao amin'ny pejiny izy tamin'ny taona 2024. Toy izany koa ny mpanakanto Farah Jones naneo firaisankina ary nanentana ny mpanakanto rehetra mba anohana ity mpanakanto ny Donia ity satria anisany nanana maizy azy izy tamin'izany fotoana izany ary mipetraka ho andrarezina izy hatramin'izao. Naneo ny firaisankina koa ny mpanakanto Wawa
nanio firaisankinany koa ny mpanakanto maro samihafa indrindrandrindra fa mpanakanto avy amin'iny tapany avaratry ny nosy iny. Ito am-pamarana dia zao mampametra-panontaniana ny toedrara ito amin'ny firenena. Ny Donia dia olona manana ny hasiny manokana, manana ny lanjany manokana, nogadraina amin'ny zavatra tsy nataony. Moa ve hoaiza ity firenentsika misy antsika ity? Ny Donia dia niaro ny taniny ho alainy karana namidy ny fitondram-panjakana ho amin'ny vahiny, dia izy indray no gadraina. Izy ilay tompony tany no nigadra. Dia iza nitory anazy? Dia zareo izay nanana taratasy mazava avy amin'ny fitondram-panjakana. Todika amin'ny fitondram-panjakana tsika. Entinareo hoaiza ny vahoaka malagasy? Vahoaka malagasy dia tompony tany. Aza midinareo amin'ny olo-kafa, aza midinareo amin'ny vahiny nositsika. Zay ny vidéo tsika androany, azadino misy s'abonner ary activer la cloche ry amin'ny sisiny ery dia asy j'aime ny vidéo amin'ny manaraka indray.